Miarabantsika rehetrarehetra na tokantrano tsirairay avy any a. Miarabantsika ihany koa tratran'ny indépendance anniversaire-ny fahaleovan-tenan'ny Madagasikara androany. Fahaleovan-tena Madagasikara, ina ny atao hoe fahaleovan-tena, ina ny atao hoe indépendance. Teboka telo no resantsika androany. Resakitsika izay fahaleovan-tena zay a, resakitsika ireo nosy a, izay no resahana ho takiana talohan'ny fahaleovan-tena. Resaka ihany koa tsika tsy ho adino, resaka ihany koa ireo teratany izay mbola mihitroka aty ivelany a, mbola tsy dia misy resaka mikasika azy ireo. Sasany mbola misy manoratra, mbola tsy dia ampy loatra le olona manjary tsy maharaka. Merci. Ok. Bon, raha iresaka fahaleovan-tena tsika tamin'ny daty 9 Jona 1960 nanova-tsonia zany resaka fahaleovan-tenan'ny malagasy zany. Zany hoe 80 taona zany izy zao a, efa feno 80 taona androany. Talohan'izay a, colonisen'ny frantsay a ny Madagasikara. Teo aloha tsy adino a, nandevozina firenena maromaro alohan'ny resahana ny colonisation ny frantsay. Nandeha teo ny portugais, nandeha teo ihany koa ny arabo nanandevo ny Madagasikara, nandeha teo ihany koa ny anglisy, ny hollandais, ny néerlandais, nandeha teo daholo zany rehetrarehetra zany a nanandevo any Madagasikara, zay vao niditra France nanao colonisation satria France efa niara niaina efa ela dia ela ihany a, niaraka niaina tamin'ny Madagasikara, zay vao niditra tamin'le resaka fanadevozana sy nandeha aty amin'ny resaka colonisation. Manana fahaleovan-tena marina tokoa ve atsika? Manana fahaleovan-tena tokoa ve Madagasikara? Raha manana fahaleovan-tena atsika dia tokony mandinika kely, tokony mieritreritra kely hoe inona zany fahaleovan-tena nanan'ny Madagasikara, manona ny fahantrana ao Madagasikara. Raha jerena tamin'ny 2012 dia tany amin'ny fahadimy ny laharan'ny Madagasikara raha resaka fahantrana, teo eo amin'ny 70,7% tahany zany pauvreté zany any Madagasikara tany amin'ny 2012 ny laharana misy azy fahadimy. Tamin'ny 2018 kosa indray izy dia 67,7 ny tahany pauvreté Madagasikara, ary ny laharana nisy azy ao amin'ny fahaefatra, zany hoe nidina kely pourcent kely fotsiny ny azon'ny Madagasikara zany nidina. Amin'ny resaka fahaleovan-tena atsika, resaka fahantrana tsy dia misy izay ngambany tsy dia ho resaiko firy satria iaraha mahafantatra, iaraha mahita amin'ny zavatra misy eo Madagasikara zany resaka fahantrana zany. Hodinitsika kely resaka antile nosy notakiana resahana hoe ho azo alohan'ny fahaleovan-tena le 26 juillet. Maro ny nanontany taty amiko, ntaontsika madama mba hiaraka hientana hitaky an'le nosy, ina ny eritreritranao madama mikasika le nosy? Dia namaly aho hoe raha resaka nosy, zavatra efa fantako fa tsy ho azo, tsy dia andaniko andro, tsy dia mandany andro amin'ny zavatra ohatran'izay tsy hoe za tsy tia gasy, tsy tia Madagasikara, tsy tia Angasikara, non, pas du tout, fa raha zavatra fantatro hoe tsy possible tsy hidirako. Zany fahaleovan-tena zany dia fahaleovan-tena antsoratra, zany hoe natao sonitany amin'ny 26 juillet 1960. Talohan'izany daty zany
efa nanao sonia natakalo izany nosy maromaro zany. Izany nosy zany a dia nosy a maromaro vondrovondrona nosy a maromaro zay efa fampiasan'ireo sambo ampiasan'izy ireo lalan-dranomasina ny ireo Inde efa mandalo matetika amin'ny île Europa efa zay fiantsoana azy amin'izany fotoana zany a efa mandalo matetika amin'izany nosy zany a efa mandalo matetika amin'izany nosy zany ihany koa ny ireo frantsay na ireo néerlandais izay manondrana gasy manondrana entana manondrana gasy atao esclave ary mandalo any amin'ny Cap de Bonne Espérance dikan'izay a efa ela be a io nosy io no nisy nahafantatra sy nampiasaina fa le izy a dia vondronosy any Madagasikara raha ny tena izy satria dia vondrona nosy izy zanaky Madagasikara le nosy a manodidina any Madagasikara fa kosa nalain'ireo frantsay ny le hoe alaina-keriny sy tsy alaina-keriny a tsy dia miditra lalina amin'izay a fa dia nisy sonia zany tao a natao nanomezana ny fahaleovitena any Madagasikara nanao sonia izy ireo a tamin'izany fotoana zany vita zany sonia zany a dia nalefa sestany a ilay mpanjaka nitondra teo ary na zany sestany zany raha mbola sestany sarotsarony ihany koa satria na dia atao sestany izy a mbola hita mivezivezy any Marseille mivezivezy manao ny fiainana vita sestany izy a sestany a tsy fantatra na natao sestany mba hitandrona ny fiainana hitandrona ny tenany na hoe natao sestany a mba tsy hanelingelina ilay sonia izay vita mikasika izany nosy izany a dia mikasika izany nosy zany dikan'izay zavatra zay a vita lay sonia nomena ny vita sonia nomena ny azo ny frantsay ny nosy zany hoe galeniny tena matimaty tamin'io nosy io satria io nosy io a lay manapaka lalana mahatongana izy ireo avy any direct any Asia ny Amerika ny manapaka lalana ny Inde ary noho izy ihany koa azo anaovana nucléary dia sary-piaro amin'izany resaka nosy ilzoparsa zany izy ireo ny antony tenenako hoe tsy dia miditra lalina amin'ilay hoe nanahoana ny antony tsy nazahoana zany nosy zany na inona ny antony tsy dia idiranao lalina amin'izany fitakiana zany nosy zany raha mandinika isika rehetrarehetra isika gasy dia ny mpitondra rehetrarehetra nanomboka tamin'ny tondrana na nanomboka tamin'ireny mpanjaka reny a tsy misy gasy tena izy fa dia manana double nationalité daholo izy rehetrarehetra dikan'izay a izay mpitondra rehetrarehetra ny Madagasikara dia manana nationalité vazaha daholo fa tsy misy gasy dikan'izany a tsy gasy zany mitondra ny Madagasikara sarotsarotra amin'izay olona izay manana nationalité a vahiny ny hiady amin'ny vahiny izay nanome nationalité azy ihany a tsy possible zany tsy mitombona zany zavatra zany satria raha misy zavatra miantra any aoriana na voaongana ilay mpitondra na misy zavatra mahazo azy a aiza izy no andeha hitsoaka tsy maintsy any ivelany any tsy maintsy andeha hitsoaka any ivelany andeha ampiasa ny nationalité izay azony ka izany mahatonga ny sarotsaroknady zany hoe vazamody miady ny azontsika anovana azy satria maninona moa hoe satria amin'ilay fitakinana zany nosy zany quelques jours avant le restitution le nosy dia namoaka usine soi-disant vita gasy namoaka usine inona ny dikan'izany zany atao hoe asana mpanao politika resana le resaka usine fanaovana tomobile fanaovana voiture fanaovana fiara malagasy mba anadinoatsika gasy ilay resaka ilzeparsa izay tsy azo akory tsy possible tsy mitombona raha hoe mpitondra izay manana nationalité vahiny andeha hitaky iady amin'ny vahiny izay nanome nationalité azy ihany hoe avereno ilay nosy
tsy mitombona zany fa oka isika gasy mba manitatra saina ny olana amin'ny gasy manko a tia zavatra bojo tia zavatra gratuit zay mahatonga ny gasy mbola tsy mety mivoatra tsy mety mihitatra mihitsiny le saina na zany gasy na zany Afrika tsy misy manana indépendance na ny ray tsy misy manana fahaleovan-tena fa mbola ambaniny vazaha mbola vazaha no mibaiko na zany ny pays anglophone na pays anglophone zany na pays francophone satria tsika matetika miresaka ny président ny Rwandais miresaka ny Paul Kagame inona ilay tsika fitaratra ngambany ozy izy tsika fa aza dino fa na izy aza dia mbola andevon'ireo pays anglophone dikany izany zavatra zany na izy mihira mandroso na isika tsy mandroso fa mihemitra aza mitovy toerana iray mitovy lalana iray samy tsy misy manana ny fahaleovan-tena na Paul Kagame na Rwanda na Madagascar na Sénégal samy tsy misy nahazo fahaleovan-tena na ny iray fa mbola ambaniny ireo mbola irova zareo no mitondra ina ny antony tenenana zany jereo fotsiny ohatra raha andray ohatra tsika hoe orinasa gasy raisitsika za ohatra hoe le fanaovana pharmacie gasy ohatra Imra pharmacie médecine traditionnelle zay ohatra raisitsika firy ny actionnaire n'izay pharmacie zay laboratoire pharmaceutique zay firy ny gasy mitantana izay pharmacie izay ary iza daholo ireo gasy mitantana move mbola anisan'ireo gasy izay manana nationalité vahiny sa ve gasy tsotra raisitsika ohatra indray ohatra ity usine zay hosokafana ho tenenitsika indray hoe iza daholo indray ny actionnaire ao anatiny firy ny vola izay ampiasain'ny malagasy ao anatiny firy kosa indray ny vola izay ampiasain'ny vahiny ao anatin'izany firy % zany ny anjaran'ny gasy dia firy % ny anjaran'ny vahiny mbola ambony % ary raha misy ny gasy aza raha ambony % ny vahiny na zany sinoa na izany vazaha européenne na zany américaine dikan'izay dia mbola ireo vahiny ihany no mibaiko dikan'izay tsy azo antsona zany hoe vita malagasy tsy zany atao hoe vita malagasy fa raha vita malagasy izy dia tokony kojakoja malagasy gasy no mitantana azy gasy daholo ny actionnaire ao anatiny gasy daholo mampiasa ny volana izy miaraka avy ao anatiny nefa ny azadiny fa maro ny gasy izay mpanambola maro ny gasy izay nahazo vola tamin'ny resaka kolikoly izay azo avy amin'ny arena ny Madagasikara ihany maro amin'izy ireo nahazo arena nefa ny mbola ireo vahiny ireo ihany no mitantana izany fitondrana gasy zany ny teneniko teo zany Paul Kagame na zany Afrika na aiza samy tsy misy nahazo fahaleovan-tena mbola iandidian'ireo mbola baikony ireo vahiny ireo foana mbola baikony ireo vahiny ireo foana hatramin'izao inona ny olan'ireo Afrika inona ny olan'ny Madagasikara mitovy samy manana olana anankiray ilay fitiavana zavatra gratuit ilay fitiavana zavatra bojo tsy manitatra saina na mieritreritra alavitra fa tsy zavatra gratuit ka zany mahatonga ny gasy izay anovan'ireo vahiny izay tsy ny atao dia variana foana raha vao hoe tolorana t-shirt anankiray tolorana zavatra anankiray dia variana amin'iny gasy omeko ohatra anankiray ao Niger ohatra misy namana anankiray manana association anankiray dia nanome angataka donation subvention ho andeha no asany Niger azo ny subvention dia inona zavatra nitakiny ireo mpitondra Nigeria mila hividianana fiara chasse neige zany zavatra takina inona nefany Niger iara mahita fa mafana tsy misy la neige atao inona ny fiara chasse neige
Dikan'izany a fiara chasse-neige zany a omena gratuit. Raha omenareo zany a fiara chasse-neige zany zahay dia ataonay izay rehetra zahoanareo an'ilay subvention. Azo ny subvention dia natolotra le fiara chasse-neige dia falibe reo Nigériana hitan'ilay fiara ampiasainay ity ataonay fitaterana entana. Mampalahelo kely mampalahelo mampiome mieritreritra zany zavatra zany. Izany dikany hoe na omenao fanafody mahafaty raha vao gratuit no omena dia mety amin'ny Afrika, mety amin'ny Madagasikara zay zavatra zay raha vao omena zavatra gratuit Afrika, Madagasikara dia variana ny daholo meko ohatra faharoa alohan'ny resako zavatra hafa itenenako atsika hoe tsy misy zany fahaleovan-tena zany ny raha omeko ohatra kely iray indray le resaka le mialatsina amintsika koety raha ohatra ka angalako ohatra kely iray vetivety fotsiny ohatra itony le rapatriement na ohatra mikasika le rapatriement ny Madagasikara teo ohatra kely iray iresako ijerevantsika hoe tsy zavatra gratuit à Madagasikara. Misy kamarozany amin'ireny olona nandeha teo ireny olona mbola tsy dia vonona ny handeha hody fa vao naheno hoe avion gratuit mbola afaka miverina dia lasa tany daholo rehetrarehetra nefa naveo hiverina. Izany zavatra zany zavatra mitovy daholo tsy fahazahoana fahaleovan-tena ao anatinao daholo izany rehetrarehetra zany dia zay zany ny olana ny Madagasikara raha vao misy zavatra na inona ny ataon'ilay fitondrana na dia hita fa tsy mety ilay fitondrana na dia hita fa tsisy zavatra manjary raha vao tolorana zavatra kely iray ny Madagasikara ny gasy na ny Afrika dia manaiky avy hatrany. Nomena resaka usine hoe vita gasy dia lasa tany daholo vita gasy mahafinaritra zany nefa zavatra mikasika zany tsy fantatra ilay mpitondranao nefa tsy gasy safady manana nationalité vazaha dikan'izany raha misy pépin a Madagasikara tsy maintsy any ivelany any izy ny andeha hody fa tsy hijanona Madagasikara amba le fahitatsika ihany zava-nisy tany amin'ny 2009 ou 2000 je sais pas tany amin'izany daty zany le nisy zavatra nisy tao dia tany amin'ny ambassade de France no se réfugié ambassade de France zany efa France efa tsy Madagasikara tsony raha vao ao anatin'ny ambassade ianao dia efa dikan'izay ianao efa tsy amin'ilay toerana intsony dikan'izay zavatra zay atsika zay manonofy an'izany resaka nosy îles Eparses zany esory tao an-tsaina fa sarotra be zany efa natakalo sonia nanomezana sarotsarona fahaleovan-tena fangambany zavatra tokony ataontsika an-tsaina tsy Madagasikara mihitsy no andeha hahazo leo nosy ireo fa mety ry zareo mitazona ny nosy io no hahazo any Madagasikara satria matoa tapitra ny enimpolo taona na ninona moa no resana hoe enimpolo taona le izy zay vao takina na enimpolo taona zay vao andeha hiresaka le firenena anankiroa na ninona tsy tany amin'izy mbola 58 ans na valo amby dimapolo taona ny fahaleovan-tena na efapolo taona na ninona enimpolo taona dikan'izay zavatra zay misy zavatra hafahafa ao anatiny na izy nomena saritsarona fahaleovan-tena enimpolo taona dia angambany overina oentin'ireo frantsay ireo indray Madagasikara mety izay ngamba zavatra isy ary raha mandika angamba mety ho tsaratsara kokoa satria raha gasy ny mitondra tsy dia hitako zay zavatra mampandroso any Madagasikara tsy misy na ny kely le fahantrana miakatra 1% dia midina indray miakatra 1% dia midina indray tsy misy zavatra any malagasy itsony ao dorana le tanàna mba anamboarana tanànan'ireo vahiny
ireny tanàna maha ireny anga nareo mieritreritra hoe atsangana indray reny dia reny olona le mipetraka atao anatiny tao ny petraka no iainao amin'ny trano iny rehefa vita non pas du tout durana le trano le tanàna dia afindra toerana dia lasa mitombo indray ny 4 mitombo indray le olona tsy manan-kialofana dia ireo vahiny izay mitatana any Madagasikara izay mihinana ny fananany malagasy ireo no iaina sy ivelona amin'iny trano iny dia hita trano midangana building be anareo afaka tsoatsy izany zany zavatra zany dia raha araka ny eritreritra zany tsaratsara kokoa ngamba ny hoe ivadika atao ohatra ny nosy atya akaiky ny Comore azon'ireo nalain'ireo frantsay ireo tamin'ny 2011 Mayotte satria Mayotte ihany koa mba nanana ny fahaleovan-tenany dia nalain'ireo frantsay ireo nefa zany tsy hoe nalaina fa dia mbola nisy sonia ihany tao anatiny mbola nisy sonia ihany ny fanaovana atel date tapitra ilay saritsarina fahaleovan-tena dia miverina indray ny nosy na izany zavatra zany efa azo atao hoe frantsay ihany no mitondra satria araka ny teneniko teo nationalité français tsy gasany dikan'izany fa za mitondra zany satria raha seony ny karapanondrony tsy misy karapanondro vazaha no misy eo mandreraka be le olona rehefa manao live dia manao appel miantso mandefa message mandreraka be dia le nosy voalohany indrindra ampiasain'izy ireo anaovana nucléaire tsy possible nanomezana azy le nosy ahafahan'izy ireo mifanerasera ary manapaka direct any Asie, any Inde, any Amerika, any Europe, any amin'izay toerana tian'izy ireo alefa le nosy fahaterony efa fampiasain'izy ireo ihany taloha rehefa andeha anondrana gasy anondrana olona malagasy atao andevo alefa any amin'ny Cap de Bonne Espérance izany rehetrarehetra zany tsy possible ny anomezana zany nosy zany maimaim-poana tsy possible ihany koa ny anekehan'izy ireo hoe hiara hiasa amin'ny gasy satria général Galeni tamin'izany fotoana zany dia efa sary-piaro tsy mety mihitsy ny ampidirana ny orona le nez ao amin'ny le nez ny gasy amin'io resaka n'io nosy io sary-piaro be amin'izany izy ireo ka sarotsarotra ny azahoana izany nosy zany ary raha ohatra koa moa zany hoe ho azy le nosy inona ny zavatra izy inona ny ataon'ny Madagasikara eo inona ny ataon'ny gasy amin'izany nosy zany andeha amboly vary ve sa andeha amintana trondro ve sa andeha hanao inona trondro zao efa irantsika efa sonoa ny mihinana anazy na zany amin'ny daty fanaovana pêche na zany amin'ny daty tsy fanaovana pêche dia efa mampiasa efa mamintana zany trondro zany ny sonoa amin'izay daty amin'izay fotoana tsy ny anaovana azy andeha amboly vary indray vary gasy makaiza aondrana any Pakistan aondrana any Inde aondrana any Amerika dia inona ny zavatra hoan'ny gasy ilay vary tsy ampiasain'olona any Pakistan ilay vary tsy fihinana izy ireo no alefa aondrana any Madagasikara fa ilay vary amboly any Madagasikara tsy eo inona zany zavatra vitany Madagasikara roatra ka azo le nosy afaka anao inona Madagasikara ve zao mbola ny gasy Madagasikara nefa tsy any gasy tsony efa ny karana efa ny frantsay efa an'ireo sinoa firy mbola ataontsika hoe 30% ngamba ny gasy mbola manana tandy gasy mbola manana trandro fa ny akamarozan'izay dia vahiny daholo fa tsy misy zavatra any malagasy izany tsony ka raha ho azy ny malagasy aloha zany izany ampiasa azy tsy gasy fa tsy maintsy mbola ireo sinoa sy ireo karana izay mitantana ny Madagasikara amin'izao fotoana zao ireo ihany ka tsy aleo ihany izy mipetraka eo ve amin'izay izy mba tsy ho azon'ny reto olona manabotra ny Madagasikara reto sa io raha azo Madagasikara dia tsy isy gasy hipetraka zany ihany na io ngamba mety hoe le gasy le mpanokolokolo le manambola be reny no mandeha hitondra
andeha hitondra mpivarotena andeha amin'ny hotely be any mamboatra hotely ngeda be any dia hitondratondra an'ireny mpivarotena reny zay ngamba ny zavatra izy dia reny hotely karana hotely sinoa reny ny zavatra isy any fa izay zay ny olana antsika gasy tsy dia manitatra alavitra le saina fa dia hoe avy reny no nosinay avy reny fa nosy Madagasikara avy reny aloha Madagasikara ataovy aloha azahoana ny Madagasikara iverina amin'ny malagasy ataovy aloha ny iverena ny tany malagasy jerevo aloha ny zavatra misy ao a Madagasikara inona ny antony mahamay ny ala inona ny antony mahamay ny trano na dia misy fatin'olona aza ohatra anatin'le trano may tsy dia misy suite-n'le izy inona ny politika ao Madagasikara iza no mitondra le mpitondra samy manana nationalité double nationalité daholo ireo mpitondra samy izy mianakavy samy mpinamanamana ao daholo ireo orinasa mbola havan'ireo mpitondra ireo ihany koa ny mitantana azy na izany moa dia atao hoe orinasa ho an'ny gasy tantana aloha Madagasikara azo aloha Madagasikara voafehy nao tsara aloha Madagasikara ho an'ny malagasy ho an'ny gasy tena izy zay ianao zay vao hitsabaka andeha aka tany any an-tanin'olona ny ao mpitondra zao hoe dia efa tsy gasy iringiriny fa nationalité zay zao dia efa erreur ray zay le tany efa tsy an'ny gasy fa ino daholo no mipetraka ao fa ino daholo mampiasa an'le arenany gasy na zany fitrandrana volamena na zany fitrandrana vatosoa na izany fanaovana orinasa fanafody na médecine traditionnelle na mbola vahiny ihany koa dia raha misy gasy azy dia mbola gasy ilay tsy manana nationalité malagasy ihany koa no mitantana an'izany fa ireo gasy vitsivitsy vitsy une poignée de main no azo atao hoe miaraka amin'izy ireo fa dia mbola gasy izay namanamany ihany koa zay manao kolikoly mahazo vola amin'izay fanimbana arenany malagasy izay ihany koa dia mety angamba mety isy hiteny mety isy eritreritra hoe mindeha telefona na tsy mieritreritra rehefa miteny fa izay zava-misy Madagasikara efa tsy any Madagasikara dia ho alaina indray le nosy anankiray izay efa nanomezana saritsarina nosy saritsarina fahaleovan-tena jereva nge afaka tsoatsikely ihany hanao descente Madagasikara France dia zareo mihitsy no hitantana ny Madagasikara tiatsika mahita anazy fa afaka tsoatsikely afaka oriana kely dia ho hitantsika izay zavatra zay satria ny antony nanaovana sonizany nosy zany talohany nanomezana indépendance ny malagasy tany amin'ny 26 juillet 1960 tany tamin'izany daty zany dia misy antony ihany koa tamin'ny taona lasa no niresana manokana ity nosy ity ary nisy soniana tao tsy nisy nanatrika fa izy ireo samy mpinamana izy ireo samy manana ny nationalité n'izy ireo vahiny no niresaka tao tsika samy tsy nisy nanatrika an'izany amin'ny vaovao tsika mahita hoe andeha hitaky ny nosy tsika samy tsisy afaka miteny hoe nanatrika zany inona ny sonianisy tao inona ny soni vita tao anatin'izany tsy nisy nanatrika an'izany tsika fa ianareo ve mieritreritra hoe natao coïncidence na atao foana ny zavatra nisy tany amin'ny 2009 dia natao foana ve natao coïncidence ve nametraka mpitondra izay manana nationalité mitovy amin'izay nanao sonia ny fahaleovan-tena ny malagasy frantsay ny nanao sonia nanomezana an'izany fahaleovan-tena zany contre nyreo nosy maromaro azafady fa tsy nosy izy parsariry ihany fa mbola misy marobe ihany koa nosy nalain'ireo amerikana tsy izy parsariry ihany fa marobe mihitsy ny nosy malagasy izay ny fampizaran'ireo anglisy ireo amerikana ireo frantsay nefa zany zavatra zany tsy resahana satria amintsika mieritreritsika hoe frantsay nanao colonisation ny gasy dia manana haine atsika amin'ny frantsay fa ilay zavatra nataony néerlandais tsy nieritreretintsika zavatra nataony portugais tsy resahantsika ny zavatra nataony ireo arabo tsy resahantsika tsy mieritreritra atsika hoe nosy ilzay parsariry ihany tokony ho takiana fa misy nosy
marobe mihitsiny izay anaovan'izy ireo zany resaka nucléaire zany anaovan'izy ireo essai nucléaire zany nosy malagasy maromaro zany fa tsy Ilse Parsa irery ihany fa ity Ilse Parsa ity nohony frantsay izay nanjanaka any Madagasikara dia natao sonia natao natakalo izany fahaleovan-tena ny gasy izany vita ilay fanaovan-tsonia azo ireo nosy ireo na azo ny fahaleovan-tena Madagasikara saingy amin'izao daty izao miverina indray isika no sonia vaovao na izany angambany hoe aleo mihitsy ny Madagasikara no alaina on sait jamais na izany tsy fantatra izay zavatra misy ao fa izany resaka sonia 60 ans zany raha tsika izay mba efa mipetraka aty ivelany 60 ans zany matetika rehefa manao crédit ianao rehefa mindram-bola dia matetika enimpolo taona ny fetrany zany hoe enimpolo taona zany ianao tsy maintsy mahavoalohany ilay trosa dia zany enimpolo taona zany normalement zany rehefa tapitra zany ny enimpolo taona nanomezana fahaleovan-tena ny Madagasikara dia tokony amerina trosa zany Madagasikara tsy ry zareo mihitsy no andeha amerina nosy izay nazahoana fahaleovan-tena nanomezana fahaleovan-tena fa i Madagasikara mihitsy ny tokony mbola amerina trosa satria raha resaka fankana findramam-bola dia enimpolo taona ny fetrany ary matoa zany zavatra zany presque olona manana nationalité vahiny daholo no nitondra nationalité frantsay daholo dikan'izay dia ireo olona ireo ihany no nindram-bola angambany ka ireo olona ireo tokony andeha amerina zany vola nindramina zany matoa miveriverina teo dia iray mpitondra reny ihany no ferimberina teo zay le mpitondra manana zay nationalité zay ihany ny tiako tenenina zany aloha ny resahako zavatra hafa dia gamba mba efa fotoana zao mba anitarana ny saina atsika gasy fa tsy tokony ianao saina teritery izay mieno izay teneniny ireo izay mieno izay resahan'ireo mpitondra rehetra izay tenenin'ny mpitondra eketsika daholo na zany resaka covid-19 misy sitrana ohatr'izao marary firy marary eketsika daholo izay rehetrarehetra tsy mieritreritsika hoe inany atao hoe lobby médiatique tsy fantatsika zany angambany zavatra miseho amin'ny télé ireo olona vintsy ny marina 30% ihany angambany no azo antsoina hoe marina amin'izany hainao manjery zany mahatonga ny olona manao chaîne manokana aty ivelany toy ny brut matetika efa fahitantsika brut chaîne eto amin'ny Facebook misy ihany koa chaîne YouTube ireny no mbola mamoaka zavatra marina fa raha andeha hijery télé anao na zany ianao hijery TVM na izany anao hijery BFM TV tsy zavatra marina ao na i zavatra hitantsika hoe nisy olona maty 2000 3000 zany dia mieritreritra ve nareo dia mieritreritra tokoa ve tsika hoe marina zany raha nandeha tany tamin'ny déconfinement ny France le 11 nandeha tany Italie zahay dia nahita ny Italie vetivety be nanokatra restaurant nanokatra rehetrarehetra pizzeria dia mahita ny olona maro dia gaga hoe nisy olona maty ihany ve taty sa ahoana ohatra mamperitreritra iza daholo reny razana faty betabe nalevina reny mivoaka anao aty France mahita ny olona betabe afa-tsy ny olona vieux aloha le reny olona antitrantitra reny aloha ngamba no mety maromaro lasa satria reny koa mbola politika hafa koa ny antony na maro lasa an'ireny fa mahita zany ianao mieritreritra hoe tsy nisy olona maty vitsy be ngamba raha nisy olona maty dikan'izany oka tsy hino izay zavatra mivoaka ao amin'ny télé tsy marina daholo zavatra voaka ao amin'ny télé vitsy dia vitsy ny zavatra azo enona vitsy dia vitsy ny zavatra azo raisina ao amin'izany télé zany ary indrindra ny zavatra tenenin'ny mpitondra vitsy dia vitsy raha tsy mahay mandainga aza manao politika raha tsy mahay mandainga aza miditra amin'izany resaka politika zany fa zany politika zany blablabla lainga daholo ny akamaroany zany nitakinao
menao fampanantenana ny gasy hoe hotakina ilay nosy non raika ataontsika hoe raika amby folo volana sa tsy haiko tany amin'ny non je sais pas 6 mois tany amin'ny 2019 hoe tsy maintsy ho azo le izy dia natao daholo mise en scène rehetrarehetra restitution le adim-bazaha rehetrarehetra mandeha any amin'ny consulat manao vazaha mody miady dia tsika dia mijery tokoa hoe marina mitaky tokoa hoe président ho azy tokoa ilay nosy tsy fantatra anareo izy fa hiady amin'ny frantsay izy ary nationalité izy tsy hiady izy fa hiady amin'ny rainy na hiady amin'ny reniny tsy possible zany fa isika mihitsy ny tena tsy mihitatra le saina sika le varina le zavatra moana fanafody CVO mena gratuit dia varina mena t-shirt rehefa andehanao propagande t-shirt ray dia kapokapoka-mbary 2-3 kapoka dia varina any dia tsy fantatra le zavatra marina tsy fantatra nefany mba efa maro kosa ny mahafantatra mba efa maro kosa ny mijery manana Facebook mba efa maro kosa ny mahafantatra zany YouTube zany mba efa maro kosa mahay an'izany resaka Google zany dia mbola tsy mihitatra foana ny saina zareo nge zavatra mahazo any Rwanda, Sénégal, Côte d'Ivoire mihitatra tsara ny saina izy ireo Kenya mihitatra tsara mivoatra fa isika gasy noho ny fitiavantsika zavatra boty sy le fitiavantsika mifampitsikilikilo sy le mifanenjikenjika gauche à droite dia taraiky be mihitsy atsika fa izany resaka fahalovatena na resaka fivoarana zany tsy maintsy manomboka avy ao amin'ny fianakaviana raha ny fianakaviana sy ny namana no tsy mivoatra ny saina tsy possible Madagasikara hivoatra dia olalaoviny mpitondra eto foana isika tapitra ny 4 ans dia mbola le mpitondra teo ihany no hiveriny eo tapitra indray no 8 ans mety mbola ny zanany indray ny hiveriny eo na ny rahalany tapitra indray iny dia mety le rahalany le mpitondra taloha iny ihany tsy zavatra dia isika rehetrarehetra nefany oka mba fantatsika ihany fa izy Madagasikara zany eny misy faritany enina ao anatiny fa tsy faritany ray ihany tsy Tananarivo ray ihany anie zany any Madagasikara zany fa misy faritany enina misy ampovoantany misy amin'ny sisitany nefany dia ireo mpitondra ao afovoantany ihany no milalao any Madagasikara nanomboka tany amin'ny autoproclamation ny mpanjaka fa resako zay natonga ny mpanjaka nisy teo tany amin'ny nisan'le fampanjaka dia nanao autoproclamation nanandra tena natao ho mpanjaka ary mbola vazaha ihany no nampanandra-tena azy dia ireo néerlandais no nampanandra-tena ny ao afovoantany nanao azy mpanjaka fa tsy nisy nampanjaka an'ireo zany satria tao Madagasikara taloha efa nisy olona efa nisy gasy iringiriny efa nisy ihany koa gasy métissage satria efa tafiditra amin'ny portugais tafiditra ihany koa comorien tafiditra ihany koa ny tafiditra ihany koa taoko malakilaky kely satria fa manomboka manondrana koa ny batterie tafiditra teo ihany koa ny arabo dia efa métis zany ny gasy fa saiko kosa tsy mbola nisy zany resaka mpanjaka zany fa nanandra-tena dikany zany nanomboka tany amin'izany fanandrana-tena zany dia mbola ireo olona ireo no nitondra na dia nisy aza teo ny tidiavatiraka mbola ireo olona ireo no nitondra na teo ihany koa Zafelbert sy Philibert Tsiranana dia nanomboka tamin'izany fanandrana-tena zany dia mbola ireo ao Tananarivo ihany no nitondra ka hatramin'izao mahatonga ny antony satria ny antony zany zavatra rehetra zany dia izy ireo Caucasiana zany dia olona poignen'olona ny ala avy any amin'ny tendrombohitra ny Caucase ny alany zany azietika na zany azietika na zany indiana na zany européenne na zany arabo dia Caucasiana ny antsonany zany fa ny tena olona pure dia ny africaine zany hoe ireo africaine ireo nisy an'izany karazana foko bantou zany izany paritaka tany Madagasikara zay no atao hoe gasy pure
fa ireo niditra taty aoriana dia vahiny noho izy Caucasiana satria efa niaraka niala tany amin'ny tendrombohitra Caucase tany izy manakavy dia nalefa anaraka ireo Bantou foko Bantou any Madagasikara satria tsy mety amin'izy ireo zany foko Bantou zany satria tian'izy ireo ho aripaka satria ilay foko Bantou izay tena pura eto an-tany tian'izy ireo aripaka ka izay toerana nisy zany foko Bantou rehetrarehetra zany dia nale daholo naripaka na zany tany amin'io Israël ataony Israël hoe Israël io dia ireny any tany ro Tutsi Rwandais ireo Afrique du Sud dia izy daholo zany dia mbola ireo Caucase ireo ihany no nandeha tany samy nanandra tena daholo nanao mpanjaka mba andevozana an'izany zany foko Bantou zany satria zany no tena atao hoe Israël tena izy fa tsy io atsotsika hoe Israël io rehefa niparitaka ireo olona ireo dia mbola arahan'izy ireo mba ho aripaka dia izy ireo izay manao ireo Caucase ireo no manandra tena indray hoe Israël dia izy ireo no miresaka hoe le foko 12 foko zao fa le tena izy dia ireo foko Bantou ireo no tena izy ny tiako tenena amin'izany isika gasy mila manitatra saina raha mampiasa zany Facebook Google zany fa zavatra mety zavatra ilaina no ampiasana azy fa tsy zavatra tsy misy dikany satria izy moa ampivoatra le Madagasikara ny tsy maintsy tsika ihany indrindra lo taranaka atsika aoriana reny no ampivoatra reny no tokony ampianarina an'izany resaka gasy zany ary zany manomboka ao amin'ny fianakaviana ary mandeha any amin'ny fianarana raha mbola fianarany éducation nationale ny Europa ihany no isy ao Madagasikara za mananeritreritra hoe gasy zany dia hivoatra gasy zany dia azo fahaleovan-tena tsy possible mihintsiny izany fa na ho avy 10 taona na ho avy 20 taona na 30 taona mbola eto foantsika dia mbola hitako nosy ihany tsika amin'izay fotoana izay mbola hanao propagande ihany tsika mbola hanao grève ihany tsika mbola isy ihany no faty nitofitifirindreo mpitandro filaminana tonga indray 30 ans dia mbola iny ihany no miverina raha vao tsy miala la éducation nationale miala amin'ilay fomba fitezana amin'ilay fitezana teritery-saina tsy possible mihitsy zany izay zavatra ray izay dia mbola mifandraika ihany koa amin'ny mahazo ireto teratany izay bloqué aty ivelany satria amin'izay fotoana zao ireo teratany ireo na dia mitaraina zany ankamaroany tsy miendro tsy misy zany mpitondra mieno zany ary tena loza aza ohatrany natao fitadiavam-bola satria ankamarozan'ireo ireo teratany izay bloqué aty ivelany na zany Comore na zany Seychelles na izany Thaïlande na izany La Réunion dia itakina vola $1500 chacun par tête nefany raha mba maheno an'izany resaka en détresse an'ireo olona ireo fantatsika haintsika zany resaka feo hoe en détresse zany dikan'izay matoa izy mangataka fanampiana dia manana olana matoa izy mangataka miantso ny mpitondra miantso ny fanjakana dia manana olana izy izay zavatra zay dia mbola mitovy ihany mifandraika tamin'ilay zavatra resako teo satria matoa izy ireo angatana n'izany vola zany tsy fantatro izay anjarany fanjakana malagasy ao anatin'izany $1500 zany tsy fantatro izay anjarany fanjakana malagasy sy ny afrikana sy ny Ethiopian Airlines ao anatin'izany hoe 5% ny an'ny malagasy 5% ny an'ny Ethiopian Airlines satria mety fiaraha-miasa ny fanjakana roa tota le izy angalana an'izany itakina an'izany vola izany dia ifampizarana izy ireo zavatra mitovy zany mangataka fanampiana mba te hody any an-tanindrazana ireo olona bloqué maninona no atao fitadiavam-bola maninona ireo teratany vahiny frantsay teratany gasy izay mizaka ny zoam-pirenena vahiny frantsay ny afretena ny avion tsaradia nanatitra azy ireo na dia nandofria aza maninona kosa ary Ethiopian Airlines no alefa makany Seychelles
no alefa makany any Comore satria zay mpiandraikitra an'izany Air Mauritius sy Air Seychelles zany tsy misy vol mihitsy nefa ny akamarozan'ireo olona reo dia efa manana billet daholo, efa manana billet Air Mauritius, Air Austral nefa ny any dia simba ilay billet tsy misy ampiasana azy satria hitakinan'izany vola $1500 amin'izay dia mbola samy antoka ny quarantaine ihany koa rehefa atao mise en quarantaine izy ireo dia samy miantoka ny tenany zany ve dia mba ohatr'izany ve ny fitiavan-tanindrazana tsy possible tsy fiatreretako zany tsy fitiavan-tanindrazana raha tiatsika ny tandrasitsika tiatsika ny teratanytsika gasy dia manana avion ny malagasy maninona reny avion ny malagasy na mba asaina mandoa frais izy ireo fa mba tsy dia any amin'ny $1500 kosa angambany fa mba izay frais mba zakan'izy ireo ihany izy ireo tsy niteny hoe tsy andoa tsy niteny an'izany fa izy ireo dia niteny hoe andoa an'izany frais zany fa mba atao izay zakany dia mba lay avion gasy ohatra ny nandefasantsika ireo teretany frantsay ihany no tokony mba omena azy ireo anaterana azy ireo any Madagasikara fa tsy mbola avion vahiny ihany koa nefa gasy no ho alefa mody ny frantsay nakany azy napiasa tsara dia ny frantsay nakany azy napiasa ihany koa ny avion frantsay dia manina moa Madagasikara tsy afaka manao zavatra ohatran'izany andeha haka ny teratany ao La Réunion andeha haka ny teratany ao Comore ao Seychelles mifanakaikaikany ireo nosy ireo dia tsy ho vitantsika fitondram-panjakana ao amin'ny raramba iny ve maka an'ireo olona ireo nosy mifanakaikaiky ireo ary mampandoa frais azy fa mba frais izay zakany fa izy ireo efa tsy manana sakafo tsy manana zavatra hohanina matoa izy mitaraina anetan'olona tsy misy asa tsony ny arahantsika nahita ny confinement tsy misy asa tsony tsy misy fidiram-bola dikan'izay tsy manam-bola izy ireo ny ankamarozan'ireo olona ireo mpanao baolina ny ankamarozan'ireo olona ireo nandeha nanao touriste dia tsy manam-bola tsony lany ny vatsy aiza no ipehevan'ireo olona ireo an'izany $1500 zany c'est pas possible tsy possible zany zay zavatra zay zao dia efa hitantsika n'le resaka fitiavan-tanindrazana efa ahitantsika le resaka hoe gasy ny resakitsika hoe Madagasikara raha Madagasikara ka tena gasy tokoa ilay mpitondra ka tsy gasy tsy ohatra zany mitondra ny fomba fitondrana gasy matoa mbola mahazo lanja zany ny air Ethiopian Airlines dia no mibaiko a Madagasikara fa raha mpitondra gasy no tena mitondra hoe misy lanja ny gasy dia tokony zavatra izay gasy rehetrarehetra na zany avion gasy angalana ireo gasy na izy ampandoavina frais fa mba ataontsika hoe antsasaka no alohany na andeha hiantoka an'izany mise en quarantaine zany izy mbola afaka miantoka ihany koa fa mba izay zakany ihany koa fa le teratany efa en détresse efa mangataka fanampiana mbola asaina mandoa $1500 mbola tonga Madagasikara mbola entatindray ny vola andoavanareo hotely dia mitresa le vola en boîte mpanjakana an'iza ao amin'ny fanjakana an'iza le vola amin'ny boîte-drakotra an'iza mbola amin'le mpitondra ihany ireny vola reny natao inona rehefa avy eo inona zavatra vita amin'ireny vola reny ve ho azon'ny malagasy tsy ho azo malagasy nefa mbola izy mianakavy izay mbola manam-bola sy izay mbola manokolikoly any gasy ihany no mampiasa sy mivelona amin'iny vola iny ka tiako tenenina amin'izany ahitatra ny saina efa tsy gasy tsony gasy amin'izao tsisy gasy efa tsy manana tany tsony gasy fianaran-gasy tsy fianarana gasy fa fianaram-bazaha politika gasy tsisy politika gasy zany fa vahiny vazaha politika ao orinasa gasy tsy misy orinasa gasy zany ao orinasa gasy amin'ny anarana mitovy amin'ilay nationalité antsoratra fotsiny sonia saritsarina nationalité zay ihany koa ny ao gasy ao ngambany ataontsika gasy ao dia isika izay miteny gasy fotsiny dia tsika mihinam-bary maraina atoandro hariva
mbe sinon tsisy gasy antsony eo fa za daholy na zany karana na zany sonoana zany iza fa za daholy manana ny orinasa rehetrarehetra fa za ihany koa no mitatana président ny Madagasikara zany tsy zany zavatra marina zany tsy azo ialana fa raha tena gasy ka tsy hitanindrazana marina araka ny tenenitsika dia mba tsinjovy ny Madagasikara ampiasao ny avion gasy mba angalana ireo gasy teratany gasy efa ela kosa ny taraina efa bolana 3 volana nahoana isika no manidy ny sofina nahoana izy ireo sady efa teratany gasy efa mihiboka aty atanin'olona lavitra be aty mbola hitakitsika nasa olona tsy miasa confiné ve dia hitakitsika vola $1500 azo le $500 dia tonga any Madagasikara dia mbola andoha vola indray andeha hanao quarantaine na moa zany atao filambola ange zany gasy ka mitovy ihany ange zany mamboly gasy ahondrana dia zany hoe gasy ihany zany aloha am'le aretina zao avy amin'ny alalan'ny gasy ihany nazahoana fanampiana mamboly gasy avy amin'izay gasy izay ihany koa no azahoany izy ireo zay mpitondra vola zany hoe na inona ataontsika gasy dia mbola miasa ho an'izy ireo ihany tsika miasa ho an'ilay mpitondra miasa ho an'ilay vazaha na tsika zany efa bloqué aty ivelany dia mbola miasa ho an'ireo mpitondra sy ho an'ireo vazaha ireo ihany satria isika bloqué aty ivelany dia mbola handoa $1500 zany hoe fampizarany fanjakana Madagasikara vahiny ilay vola tsika efa bloqué efa sahirana ny sasany ny entana efa amidy ny fianakaviany ny trano ny fiara amidy ny fianakaviana ilay olona efa bloqué aty ivelany mbola hitakiny fanjakana 1500 mianatsifa ohatra mampimehy ilay izy hitaki les gars désolé non bon soyons sérieux just 2 secondes que je suis en train de faire na ino zany je reviens je crois parce que là j'arrive plus là je reviens désolé de you